Amin-kafaliana indray no androsoan'ny ekipan'ny Météo Madagasikara ao amin'ny tokantranonao amin'ity alina ity. Manatitra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy dia any amin'ny 600 kilometatra avaratra atsinanan'i Madagasikara any no misy ilay andian-drahona amin'izao fotoana izao. Mbola araha-maso hatrany izy ity ary mety hivadika rivodoza amin'ny fiafaran'ny herinandro. Hitantsika eo ihany ny mahakasika ny tohiny. Fa amin'izao fotoana izao aloha ny mandrafitra ny toetry ny andro eto amin'ny Nosintsika dia ny tsioka avy atsimo atsinanana any amin'iny ilany atsinanana iray manontolo iny fa ny volon'andro fahavaratra kosa any amin'ny ilany andrefana. Ho amin'ny rahampitso maraina ary vokatr'izay dia hisy ny orana malefaka manomboka amin'ny faritra Antalaha, Analanjirofo ary ny faritra atsinanana iny. Hisy ny sisan'oram-baratra mandrakariva any amin'ny morontsiraka avaratra andrefan'i Madagasikara. Andrahona kosa ary mety arahana erika indraindray any Ambatovahy-Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny atitany. Ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ny any amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro, araka ny efa voalaza teny am-piandohana dia ny ilany andrefan'i Madagasikara iny dia hisitraka oram-baratra avokoa. Hanorana malefaka kosa manomboka amin'iny faritra Antalaha, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany ary mipaka hatrany amin'ny faritra Atsimo Atsinanana iny. Andrahona na andrahona vitsy ny andro ny amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho amin'ny rahampitso maraina indray dia tsy dia misy fihetsehany firy raha oharina tamin'ny androany. Ny ety amin'ny afovoan-tany izao dia 15 na 18 na 19 degré celsius. Ho anareo any amin'ny morontsiraka any dia eo anelanelan'ny 22 na 26 degré celsius eo no eo. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia hisy fidinan'ny maripana ho amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara iray manontolo iny, eo anelanelan'ny 26 hatramin'ny 28 degré celsius izany. Ho anareo amin'ny ilany andrefana kosa dia somary hafampana ihany, 31 hatramin'ny 34 degré celsius. Andrahona avokoa ny andro ho amin'ny rahampitso ny any amin'ny faritr'i Paris, Milan, Johannesburg sy Nairobi fa mety arahana erika izany any Bangkok, hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny faritr'i La Réunion sy Maurice hanoram-baratra avokoa ao Comores sy Seychelles. Dia izay izay zareo no azo naroso anao amin'ity alina ity ary manome fotoana anao amin'ny manaraka.